Anisany mankalaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ireo zon' ireo olona manana fahasimbanana isika eto Madagasikara. Anisany hetsika no tanterahana tetsy amin'ny le pavé Antaninarena noho izany. Nampahafantarina tamin'izany indrindra ary ireo zo hananan'ireo olona izay manana fahasimbanana. Narindra Rahirimanana sy Mamra Samuel no mitatitra anao ny vaovao. Manana ny zoa mankasiny ireny olona manana fahasimbanana ireny ka anisany hetsika natao ampahafantarana izany ny fanatanterahana ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'olona manana fahasimbanana izay nandrasan'ireo mpiara-miombina antoka rehetra, ireo mpikambana maro samihafa sy ny misiteram-ponina mba hahafantarana ny fisitrahan'ny zon'ireo olona manana fahasimbanana ireo. Tamin'ity taona ity dia ny lohahevitra noraisina dia ny hoe famongorana ny fanilikiliana ireo olona manana fahasimbanana eo amin'ny fiarahamonina sy ny fanomezan-danja azy ireny eo amin'ny sehatra rehetra. Fahatelo volana desambra 5:24 tsika izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasimbanana. Ko dia faly miarahabantsika rehetra nahatratra an'izany fotoana dehibe izany. Io moa fotoana navoakan'ny firenena mikambana moa no nanao azy a dia ankalazaintsika isataona isataona. Ary arak'izany isataonatsika dia misy lohahevitra zay vohizintsika ao anatin'ny fankalazana. Ny firenena mikambana moa efa manome ihany lohahevitra araka nambarany andriamatoa Josoa teo. Dia nambara ihany koa fa tiako ihany mamerina azy a satria misy teny foa amin'ny tenin'andriamanitra ao manao hoe mahasoanareo zay teny averina dia mba taditsika tsara izy a dia voaverimberina dia mba satria zay vohizintsika na dia ho antiandroantiany ary kanefa tsy ho antiandroantiany fa fanomboana ny androany fa mitohy foana ivoizantsika azy. Raha au niveau international ny Nations Unies dia namoaka hoe promouvoir la participation et le rôle des personnes handicapées faire progresser le programme du développement durable à l'horizon 2030. Zay zany ny Nations Unies ka tsy ho velabelariko iny fa tonga dia araisika amin'izay fa mihona fa azotsika daholo zany. Dia nyny teny gasy te a ny lohahevitra eto Madagasikara vohizina miaraka amin'io dia ny hoe déraciner la discrimination sociale cultiver l'inclusion pour tous. Dia ty aminatsikatsika teny gasy a dia hoe fongorona ny fanilikiliana eo amin'ny fiarahamonina homen-danja ny fampiatiana eo amin'ny sehatra rehetra. Mila entanina ny olona amin'ny fampisitrahana ny zon'ireny olona manana fahasimbanana ireny ary mila mafisina ny fanentanana mba hahafahan'ireny olona ireny miainan-kahalalana sy misitraka ny zony. Lizange eo amin'ny fiarahamonina manao fanabiazana ianao, manao fanentanana ianao e. Fa misy tonga dia mipasa any amin'ny olona raha matanjaka be le communication ary indraindray a misy tsy mipasa lizy satria timide le communication loatra mihitsy dia miseho amin'ny endrika samihafa le izy fa dia indraindray amin'ny endrika hoe journée international ohatra izao ihany vao mba fatapatin'olo fa izy io tokony hoezaka ho ataony mpiserasera na ry zareo tomponandraikitra isan'andro e. Tsy izay foana le problème eto amintsika eto tomponandraikitra amin'izay fanentanan'izay zany a ny société civile amisahana ny zon'olombelona ny ministère amisahana ny sosialbahoaka ohatran'izany koa ny sotenany onu a mety toerana tokony mba anokam-bola matanjatanjaka amin'izay le fanaovana serasera matanjaka izay fa nininona izaka ataonao rehefa tsy voabe le olona zany hoe tsy voapita any amin'ny olona rehetra ny afatra maso dia hatrany marisarisa foana ny zany fanajana zoamakasi ny olona sembana izany. Fanentanana fanabeazana ny fiarahamonina amin'ny tsy fanilikiliana ny olona manana fahasimbanana no hahafahana manampy azy ireny no tanterahana tetsy amin'ny hotel le pavé Antaninarena androany ity fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'olona manana fahasimbanana ity.